Hery mitambatra. Tantara nosoratan'i Johary Randrianiaina, ireo nanome aina ny tantara. Aina Ravaka, Mihaja, Heriasina Andriamaro niaraka tamin'ny. Poeta an-tsary, Kalon'ny saina, Olivier R, Tsiaro ny hasin'ny fiainana ary ny mpanoratra. Nandray feo. Zo Herijaona Rafanomezantsoa. Nanatontosa. Avotra Androsoa. Kaiza ry Zmtsam a? Ary tsara resaka be ne nareo zany e! Terre angamba zarazarao a! Ah, zandro marina. Ao mipetrapetra alo elah eto e. Sady resaka milay be ny eto a. Kay ary, ao terre to dia atomboy. Ka zao lesy e. Amin'ity fialan-tsasatra ity a. Ee. Dia mba mieritreritra hanao fandaharam-potoana kely izay e. Mba hiala kely eto amin'ny tanàna eto e. Dray to the point be raha zay aloha. Sady aleo koa angamba mandehandeha fa tsy milay koa le mihitsoka be eto amin'ny faritra eto a. Ka aiza moa zany le toerana andehanana ka? Ka raha ny tafatafanay mitsam dia hoe any amin'ny Randriako any tsika no mba handehandeha. Kôzy a. Any rahateo lazay lery hoe toerana ambanivohitra dia inoako fa tena ao tsara na ny rivotra iainana ary. Norme zay ka. Akaiky ve aloha so lavitra be ko? Hum, izy aloha azo lazaina hoe lavitra ihany satria lalana adiny 3 miala ety amin'ny fiara ary avy eo dia mbola mandeha lalana adiny 4 eo e. Tsy koa zany rangahy fa to dia lanintsika. Fa ny ankizin'ny Raferda iny atahorako tsy hahavita dia tongotra makany a. Fa ahoana ka? Ny ahy mantsy iny mahavita mandeha lavitra tsara ko. Fa hay koa ve lisany samy hitondra ny rafotsiny lisany daholo e? Dia mibanda irery izany ny solo be any. Kobo lisany any nefa mibandy vao tsy ela no mpitsihy rafotsy. Dia any lesy elah mitady a. Kôzy ve? Ao fa milamina izany e. Manahoana dadan'ny? Ah, salama tsara retsy a. Fandriko ny manakory e. Dia inona vaovao izay elaela izay? Ee, tsisy vaovao rehefa any aminareo a. Nga hita fa dia tia tsy fandriampahalemana ity no manjaka aty an-tanàna tiako. Marina tokoa aloha izany e. Fa hono tokoa Hoe? Mba tsy hisy vaovao tokoa ve momba an'ireny ankizivavy anankiroa tsy hita teto an-tanàna ireny? Fa angaha moa mbola tsy henriaka? Hita faty anie hono ny iray e! Sady amin'izay a, tapa-doha mihitsiny. Mba tena loza koa re izany ry dadaniko ka! Ka izay anie ho'a e! Sady tena mila mitandrina koa tsika e! Indrindra fa ny tovovavy toa anareo izao. Ka ny olana eto an-tanàna koa anie dia ity tsy fisiana mpitandro filaminana eto amintsika ity e! Angaha re dia hita, izay le aty ambanivohitra ko. Ka efa vonona ve nareo fa efa hanainga anie isika e? Efa vonona tsara letsy a. Fa Joro izao mbola tsy tazana foana. Ka antsoy amin'izay re izy roa vavy e. Dia andao handeha fa sao taraiky eto ihany isika. Sady Joro koa anefa miandry antsika eny amin'ny tobim-piantsonana e. Ka aleo antsoiko amin'izay ry izy roa vavy e. Sandy sy Tsanta! Andao amin'izay andeha fa taraiky be e. Tamin'izay lesy a! Ary aiza ity Joro ka? Eny tokoa, toa mbola tsy tazana ihany izy nefa efa amin'ny 9 izao. Hita ho akiko. Efa miandry antsika eny amin'ny stationnement eny hoe lery e. Izany a. Ary andao amin'izay andeha fa taraiky be hoa. Ka aleo amin'izay aloha hidiko ity trano ity e. Haingankaingana ialahy e. Dia hamarino tsara daholo hoe efa milamina ve ny zavatra rehetra fa sao dia anaty fiara vao misy hadio indray a. Sy efa milamina tsara izany e. Tsika indray tsy taraiky amin'izany. Malakilaky ry zareo fa hanainga anie ity fiara ity e. Efa tamy lesy e. Fa manahoana aloha elahy e? Manahoana marina aloha elahy e? Norme tsara ka. Anareo no manahoana? Ary andao aloha avy diditra fa to dia taraiky e. Ka andao ary e. Ka aleontsika ry Tsanta hamonjy toerana any aoriana any e. Ndao ary e. Dia aleo koa izany re tsika ry dada etsy amin'ny sisiny ankavia an-dry Tsanta etsy a. Ok lesy a, mety mihitsy izay e. Dia mibandy irery izany ny ataonareo mitanjiro eto ampovoany eto. Mahereza izany ko. Dia eo lahy aloha izany ko. Sady ny fiara koa ity efa lasa. Fa mety ho adiny firy hoa tsika vao tonga e? Mety eo amin'ny adiny 3 eo raha tena mandeha mafy ny fiara e. Paozy ve? Ie, dia tonga soa eto an-tanàna daholo aloha izany tsika e. Ary andao mandroso daholo e. Ok lesy ry Bainina. Fa milay aloha re aty amin'ilay ny ankozy. Fa aleo aloha izaho hiantso an'i Dada vetivety e. Dada! Tena tsy marina. Dada, tonga izay e. Aha, ny zanako marina. Oay e, manahoana daholo rankizy a? Salama tsara izay tompoko ô. Fa ianao manahoana ra-dada? Ah, tsara ka, fa tonga soa aty aminay aloha e. Dia tratra soa koa nareo tompoko. Fa aleo aloha hiantso an'i Dada vetivety aho e. Dada! Dada! Tonga izay e. Ah, ny zanako marina. Oay e, manahoana daholo rankizy a? Salama tsara izay tompoko ô, fa ianao manahoana e? Ah, tsara ka, fa tonga soa daholo aloha nareo e. Ie, dia tratra soa koa ianao. Fa tsara angamba aloha raha asiana fifankahalalana kely e. Zay mihitsy. Ty tovolahy akaiky ity ry dada no joro a. Ah, Dia eo akaikiny indray ny Ferdinand e. Dia izy mirahavavy roa retsy kosa no Tsanta sy Sandy e. Ah, hay, faly mahafantatra anareo zany anaka. Za indray moa zany ny dada Nico e, na Ramaro. Zay manavalo anareo re dia mety daholo e. Dada Nico Ramaro zany. Ie. Ay, dia faly mahafantatra anareo koa zay re tompoko. Io lesy ry Nico eto makany an'efitra ny vahiny a. Tokantranon-dahy moa ty ry rankizy ka dia somary mikorotandrotana fa dia lana tsiny be dia be a. Tsy maninona re zany dadan'i Nico a. Ndana ary dia avy eo mihinam-bomanga isika e. Sady tena efa hitako hoe refina sy noana sy reraka tokoa nareo zany a. Tena mety amiko Tena zany marina mety. mihitsy zany ry dada. Tena efa nanao tokoa zany ko. Ie, haingana ary e. Ary maraina sady ny andro a. Mbola tena resy tory be daholo ny akama izany. Mifohaza tao amin'izay ry izy mirahalahy. Maika andeha anie tsika e. Tamin'ny letsy a. Ol ty Raferda. Oh Raferda. Mifohaza amin'izay lah dia ndao ikala e. Amiko lesy le tonga izany ka. Le ty koa lesy mba manapaka torika. Efa maraina anie ty zao e. Ary mifohaza teo ialahy vatsy. Ka tsy aleo ve aloha mba asiana fivavahana kely e. Mba kinina amin'Andriamanitra lesy ty tontolo androntsika anio ty. Sûr ialahy aloha raha mbola hanao an'izany fa tsika ohatran'ny ndeha hikaly a. Zay indray Efa nareo tena lesy. ramaka be a. Mba ela koa lesy ilay zany ka. Otry. Ary izy Raferda. Dresy, mbola mamokona lohalika eo lery e. Mbola mivavaka hono. Fa ao anaty koa aloha izany ny grama androany e. Dia aiza koa izany izy roa vavy no toa mbola tsy tazako ato an-trano ato. Eny tokoa. Ny grama androany angamba aloha dia handehandeha any an-tsaha any tsika e. Izy roa vavy efa lasa niaraka an'i dada vao maraina any e. Dia avy eo andalovantsika eny. Ay ve? Ao petao rapide any kaly Raferda dia ndao hidaka. Cause raha tsy tena afa-baraka amin'ny raha bain'i Nico a. Tsisy an'izany lesy e. Sady vao kelikely teo koa nge ireo lasa e. Na zany aza. Tena mahafinaritra kosa akia aty ka. Ko zavatra mandrafozana koa ve ry kala dia tsy hahafinaritra? Fa mba vazivazy aloha izany e. Fa matetika amin'ny toerana ambanivohitra ohatr'izao ohatry ny mahafinaritra be daholo. F'izy aloha dia tena mandroso e. Izay aloha dia marina e. Fa ity lalana makaty ity no tsy nampandroso azoko. Lasa mandratsy endrika be an'ilay tanàna. Izany ange ka tena hoe ratsy! Nefa ny tanàna mba tsara ihany. Oay, ireny efa tamin'ireny akia ry zalahy. Eny tokoa. Ndao aloha fa miantso antsika ry zareo e. Ndao amiko. Fa zao tokoa ry zareo a. Misy dia alehako izay rahampitso dia tsy afaka mitondra anareo mandehandeha e. Fa ho aiza lesy elah? Zany koa ve dia mila fantarina e? Misy alehako fotsiny dia izay. Dia inona izao no mahatezitra an'lah ohatr'izany ka? Mba manontany fotsiny izy. Fa tonga dia mety amiko aloha izany e. Sady grave be ilay ataonareo a. Fa izay indray maninona lty e? Aiza ve rangahy ko nareo mampiaraka daholo dia mibandy irery no mitahan-jiro, amin'izay tonga dia jiro double mihitsy fa tsy mba jiron'ny poteau a. Dia mahereza lesy e. Ka aleo mba manampy kely an'i dada ao an-tanàna izany nareo raha mba mety ko. Ok efa mety izany e. Sady manararaotra kely hitady rafotsy aty amin'ny tanàna ety aloha a. Bandy ohatran'ny tena tsy raitra izao mandeha solo be izao. Jazz, tsy hahalany firy ety elah e. Fa tsy aleo ve ry reto mody amin'izay a! Efa hariva ny andro. Hita hoa akia. Tena mety tokoa izany e. Sady sahirana amin'ny raharaha ao izao dadan'i Ranico. Eo aloha mba asiana sary iray miaraka rangaha. Asio ary e. Be izany e. Fa efa lasa angaha Raniko teo ity? Ie, vao maraina be lery dia efa lasako. Dadan'i Nico sy izy roa vavy indray aza ohatry ny efa any an-tsaha. Kôzy vely e. Tena taraiky indray ara izany no izy e. Ka nareo tsy inona be torimaso be ko. Ka matsiro anie ity e. Fa ndeha haka rano aloha ny bandy fa aleo nareo mba mikarakara ny ato an-trano e. Ok ary lesy e. Sady any koa dia mba mitady patsaka e. Zay va lasa. Lavitra koa aloha izany fatsakana aty izany ka. Zao no mahavoa an'ilay tsisy pompo. Izay misy loharano izany tsy maintsy andanana na lavitra na akaiky. Soa ihany aloha fa efa kobo ity tamin'ny dia naka aty dia mba mora hita amin'izay rehefa hiverenana e. Fa mba iza ary izany tovolahy tamy aty izany e? Ary hakarany aty mihitsy izy izany an? Mety ity angamba ilay vahiny ao amin-dry ry dada maro. Manahoana ndry? Salama e! Oay kosa anie izany fitsikin'ilay izany ka sipa manja. Fa ao aloha ianao raha hitovy ramose fa ny anah reto efa feno a. Hum, fa iza marina aloha ny anaran-dry e? Ah, f'ino fiantso anah ramose a, ary ianao? Za ndraiky iny Joro a, faly mahafantatra an'i Fy aloha e. Za koa torak'izany Joro a. Fa mandre-poena aloha ny anao fa handeha za. Sady kosa ve e! Eny e, manantena mbola hihaona amin-dry aho rahampitso a. Eny re a! Mahafinaritra be mantsy no mitafa amin-dry. Rahampitso indray. Eny ary e! Ary aleoko aloha hody amin'izay fa efa feno ireto e. Tena tsara mihitsy ny nahatongavan'i se aty amin'izao a. Fa ahoana ry Kaka? Ka izao ry se a, tena efa mila olona hisolo toerana amin'ny masina. Efa ny se moa fa se no voatendry e. Mazava amin'ny se ve aloha izany e? Mazava tsara re izany ry Kaka io. Ka efa ireny vita ireny aloha ny dingana voalohany, na dia hoe tsy natrehan'i se aza. Ka izao, hanao ny dingana faharoa isika izao, ka ilain'i se manatrika izany. Ka inona nefa le dingana faharoa e? Andraso aloha fa Masina mihitsy no asaiko manambara azy amin'i se. Masina, Masina, lasao, ambarao. Inona ny sorona takianao? Amoranao sorona. Tovovavy roa, tovovavy roa. Eny ry Masina, Masina, Masina. Ka ahoana hono ry Kaky a? Ka mila tovovavy roa indray hono Masina e! Izay ny sorona takiany aminao dia omeny anao ny hery sy ny fahefana. Zany a! Ka rahoviana hono izany ry Kaky no atao ny sorona izany e? Afaka tapa-bolana ry lekely a! Rehefa tsy hinana ny volana. Fa mahazo mandeha aloha se! Dia tsara raha tonga aloha ny aza. Ary tratr'alina be laha zany ry Bainina a. Ka hariva be mihitsy lesy aho vao tafala tany amin'ny toerana nandehanako tany a. Aiza? Zay ve lesy tato efa mitaintaina mihitsy ko. Zany tato efa mitsanga mitoetra fotsiny. Zany ve? Fa aiza tokoa aloha no ahitana an'ilay sorona nolazain'i Kaky e? Raha ny tokony ho izy mantsy dia afaka 3 andro ilay izy no aterina any amin'i Kaky. Amin'izay mba tsy mikoropaka. Maninona tokoa moa raha izy roa vavy ireto no amboarina? Tena mety rangahy izay a. Hitady lavitra indray ve? Odry, fa inona ity ty mampimerery an'lah ty e? Oay marina. Tena mba tsy tanako koa iny e. Tsy izany lesy fa nijery vidéo mampime niaraka tamin'ny zalahy zaho omaly e. Aiza? Dia sendra tadidiko fotsiny ilay izy dia izay no nampime anahy teo e. Kozy e. Fa tsy aleo ve tsika midasika amin'izay aloha fa ohatran'ny efa tena manaikitra koa raha torimaso a. Marina mihitsy izany. Bonne nuit daholo nareo. Sûr, sûr e. Sûr, sûr ary e. Masina, masina ianao ry masina. Ambarao izay zavatra tianareo nataoko ankoatra izay efa nambaran'i Kaky. Ohatry, fa inona koa izany monimonina be any izany e? Ary ohatran'ny feo ana olona anie izy izany e. Aleo aloha henoina tsara. Ohatran'ny tena hafahafa izy izany a. Atao anie ny sitraponao ry masina. Ho tanterahana anie izany ry masina. Ary tena ao amin'ny efitry rano koa izy izany a. Sa ve manofy le bandy? Aleo aloha fohazany Rafery ty. Rafery da! Oh Rafery da! Mifohaza aloha elah! Oh Rafery da! Tena mba torimaso koa ny anaran'izany ka. Tss. Aleo henoina tsara ihany aloha. Indraindray mantsy mety hoe manofy miteny ihany le bandy iny. Ary izay fa nijanona ve ka. Oay marina. Ary kapoky ny rivotra anie izany varavarankely lery izany e. Fa firy tokoa aloha izao e? Kay 12 sy fahefany alina. Aleo rangahy aloha matory a. Mba tena henjana kosa aloha izany e. Mitombo ihany ny sorona. Sady amin'izay sorona farak'izay sarotra indrindra. Dia ho ataoko ve? Nefa za angaha moa manan-tsafidy e. Sady efa nataoko ity dia tsy maintsy faranana e. Ary aleo aloha haka torimaso kely amin'izay dia ho hita eny ny handinihana an'izany ka. Ahoana? indray ry zareo ny programantsika androany a? Andeha indray ve sa? Za aloha ohatran'ny tonga dia tsy kajy e. Mazotoa nareo efatra fa aleo za aloha hanao raharaha ato an-tanàna ihany. Zay indray letsy le ty le. Ndao moa lesy fa inona ary ty a? Ok raha ohatra tsy andeha lahy e. Tena mety amiko kosa izany aloha e. Fotoana mety mihitsy izao hanaovana ny afera. Ary aleo hitady bandy amin'izay aho noho ny action e. Ary aleo mandeha malako any amin'ny kaky aloha e. Ka aleo ry zareo amin'ny 9 any ho any tsika vao mandeha. Ho any amin'ny baly akama mantsy aho fa nisy zavatra adinoko tany. Adinoko tany ny phone-ko e. Haka an'izay aloha. Tsy maninona lesy izany e. Mandehana aloha alaivo vetivety ny phone lava sao dia very any e. Juste hoe haka an'izay fotsiny anie aho e. Le izy tsisy atahorana ka. Ka mandehana malaky ariko. Sady zao dia tratra atoandro be ihany, le mamay be koa tsy zaka. Ka lasa vetivety ary aloha e. Ndana lesy ry bainina. Fa efa lasa daholo nga ilay izy teo ry Joro? Efa lasa daholo e. Za koa aloha ndeha haka rano kely ry dadan'i Nico a. Ka sao dia ho vizana amin'izany eo seko. Ah, aka. Zay efa lasa kely aloha a. Ndao ary e. Mety efa ao ary ve zay fy e? Aleo mandeha malakilaky ihany ka. Tena lasa tiako na misy sipa iny ka. Ary tena efa izy io andoharano io a. Dobodoboka be izany foko izany. Tena tsy nabandy an'lah ty ry Joro a. Manao ahoana? Oay! Joro, salama letsy a! Adinona hono ity ny vaovao a? Izao mandriandrirana antsy izao e! Nga lesy hita? Tsy azoko. Angaha fandrinanareo antsy ka? Ka manjaka anie letsy ny vono olona aty e. Zany ve? Fa angaha moa zany aty tsy mba misy mpitandro filaminana ka? Efa nisy ihany teo aloha fa tsy naharitra ela. Fa naninona? Efa mba saika hanakatra ihany ny sefom-pokontany fa niferan'ireo olom-be teto an-tanàna e. Lazainy fa fadin-drazana hono izany. Dia raha izany anie ohatran'ny tsisy filaminana mihitsy eto a. Sady raha izany dia ohatran'ny mampiahiahy be ireo olobe anareo ireo. Tsy afeniko anao aloha ry Joro fa tsy afa-manoatra e. Avela kely aloha ny anao fa sao dia be dia aty aho e. Eny ary fa dia rahampitso indray izany ko. Fa tsara be kosa aloha ity toerana tondran'i Nico antsika ity a. Hita hoa lesiko. Indrindra moa ve takaikinao ohatr'izao. Maresy lahatra mihitsy e. Fa lasa aiza marina aloha izy roa kely teo e? Lasa ery akaikin'ry rano mikoriana iry ry zareo teo ka. Ndao tsika mba ho eny. Vonjeo e! Vonjeo! Raha Ferda, vonjeo lesy a! Fa inona izany ry Ferda? Ino hoa? Ary tsy Nico ve izany? Ndao aloha vonjena eny e! Ka andao malaky ary aloha e! Andriamanitra ô! Ampio izay e! Haingana ianao! Efa mihazakazaka aho retsy a! Fa misy inona letsy e? Nico fa misy inona? Ka nisy bandy, ka nisy bandy anie lesy teo e! Naninona? Nitarohan'ny zalahy dia lasany any lesy Santa. Kôzy ve le? Andriamanitra ô! Fa lozinina foana re ty e! Ary mitandrema elah fa misy bandy manatona mankaty reny a! Tena lamahazala tamiko be re Nico marina. Ah Nico! Tena torany ty le ty e! Inona ny atao? Ary mitady hisambotra an'i Sandy anie zalahy zany e! Aa! Tsisy manaiky an'izany kosa eto! Vonjeo aho Ferda! Ferda! Sandy a! Ary aleo asiana amin'izay iny bado mitady hibatana azy iny e! Inona iny ty? Zay ka! Tratra tsaratsara ialahy zay. Ary aleo amin'izay vonjena malaky Sandy. Oay le ty e! Kay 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 tena voa marina le ty e! Tena mavesatra lohako zany e. Nikapohan'ny lehilahy tamin'ny giva marina Ferda. Marina tsy torana io. Ferda! Ferda hoa! Didier. Ary aza lanjalanjainao reo hatramin'izao ahy e! Miala! Vonjeo! Finina koa ty mahasempontsempotra be anareo mitsamy avy any e. Otry. Atao lozan-dRaferda mifokofoko be fotsiny fa inona e, ha? Ka loza anie ity e. Fa loza inona e? Misy inona zalahy? Ary aiza izy roa vavy? Ka azoanao izy ry dada. Nisy naka keriny anie zareo e. Inona tsara hono ity? Fa nisy naka keriny ahoana koa ka? Hazavao tsara aloha fa tsy mazava. Ka zao ary e. Dia izay lesy a. Dia inona ry dada ny atao a? Ka tsy maintsy hoe ampandrenesina aloha ny ray aman-dreniko. Mba tsy hahasarotan'ity raharaha ity mantsy. Aha, tsy mety izany ry dada. Tsy maintsy ho voarohirohy amin'izany anie izay ry dada e. Hum, ny tena mety angamba dia hiverina antsika any mihitsy e. Ka ry zalahy anie ity be da be ny tany e. Ka efa vonjy aina lesy ity dia tsy maintsy makany tsika na firy izy na firy a. Raha izany ary ry zalahy dia aleo hamory tovolahy eto an-tanàna aloha tsika hanampy antsika. Mandana ary e. Aleo tsika telo miralina aloha tonga dia handeha. Malakilaky fotsiny dadan'i Niko amin'le vatan-dehilahy a. Eny ary e, lasa vetivety aloha. Hum. Tena efa voatetinay daholo ny ala mikitroka an'ala avaratra fa hum tena tsy nahitana trace mihitsy. Loza ity ka. Amboako izay lesy Raferda. Arary io nge ny faralahy e. Ka tena mafy lesy a. Traka e. Ny olo-tiako very. Tsy haina mbola velona na sanatria efa maty. Tsy maintsy hiditra am-ponja anie ity raha sanatria ka tsy hita izy e. Ny ray aman-dreniny inoako fa tena tsy hanaiky an'izany mihitsy. Matoria aloha ialahy ka. Dia mahita eo indray izay atao. Ary aleo aloha hamonjy WC kely ohatran'ny tsy milamina mihitsy izy izany a. Efa amin'ny 11 latsaka anie ity izao e. Asiko ahy io e. Andraso aho dia hiaraka amin'ny lava tsy vitako ny hamela ny lahy irery any. Aa, ialahy matoria ka. Sady reraka be ialahy izany a. Aleo za ihany no hafa tsy koa. Ok ary lesy a. Aleo tokoa aloha hatory kely fa tena reraka aho izany e. Ary amin'ny firy tokoa za izao e? Haiko hoe efa amin'ny 11 mahery. Aleo hidinina amin'izay ity e. Zay. Ary efa raiki-tory be sady raha ferdy izany a. Babandy marivo torimaso koa zalahy zany. Mino kosa fa efa raiki-tory daholo izay ny ato an-tanàna ka. Nefa aleo aloha jerena ihany. Raha bain'izany aloha tena efa henoko e. Ary izy mbola ratsy an'hevitra ka. Ary ohatran'ny misy famindran'olona manatona anie aty izany e. Iza ary izany? Aleo moa dia fitsahana aloha fa sao dia jiolahy. Avy eo arahana moramora. Drais, efa raiki-tory aby ka. Ary aleo any an'efitra amin'izay hanao ny fanamasinana. Tena tsy nofy intsony kosa aloha ireny zavatra nitranga tamin'ny alina ireny a. Aiza koa ko efa indroa be izao ve? Mino aho fa tena misy zavatra hafahafa ataon'ilay bandy iny. Fa tsy fivy aloha io alohako io e. Tena izy io. Ary aleo aloha antsoina. Fy! Fy a! Mba andraso kia. Oay e! Hay ve ka joro e! Izy ihany ity ka. Dia ahoana lesy a? Nanahoana tokoa izany namanareo tsy hita izany? Hatramin'izao ny ry tena mbola tsy nahitam-bokany foana e. Eny e, raha aleontsika aloha no miresaka aminao amin'izao fihaonantsika izao ka misy zavatra mba tiako apetraka aminao manko ity, fanontaniana. Ie, ka lazao ary. Mba azon'ny hazavaina amiko ve ny mahakasika an'ilay hoe olona ahiahianareo amin'ilay resaka vono olona ny tantara indry iny? Sao mantsy dia mba misy ifandraisany amin'izao tsy fahitana anazy roa vavy izao ihany? Eny e, tsy maninona fa lazaiko amin'ny lahy e. Ka zao ary. Mihaino an-dry a. Ny anarany aloha dia Kiaky Rainivao. Mpimasina be izy io a. Ary tena mahery hodi-be eto an-tanàna eto mihitsy. Zany ve? Dia ny toerana misy azy ery andrefan'ilay toerana navery azy mirahavavy namanareo. Ah, dia izy irery izany no mipetraka any? Ah, toa hoe manana vatan-dehilahy miambina azy izy ka. Mety efa ho miaramila mihitsy angamba. Mazava tsara izay fy fa misaotra. Ie, tsisy fisaorana ka. Fa afaka manampy anao foana raha misy zavatra ilaina. Eh, dia misaotra mialoha e, mankasitraka. Izay lesy ny zava-pantatro mahakasika an'iny tantara iny a. Izany ve? Fa ohatran'ny tsy matiko loha aloha ny zavatra nataon'i Raniko alina izay a. Ka hafahafa mihitsy ny ity izany zavatra lazain'i lahy izany e. Dia ahoana aloha no ataontsika amin'izany e? Ka tsika sy ialahy mihitsy aloha izany no mila manara-maso anazy ihany ko. Dia rahoviana anefa no ataontsika lahy izany ka? Dia iza koa no hanampy antsika lahy any? Sao mantsy dia mba tokony hampandre fokonolona ihany e. Ka iza anie lesy mbola tsy voamarika hoe tena any tokoa ve izy mirahavavy sa tsia e? Izany ve? Ilay izy tsy andrasana ela be izany fa tonga dia rahampitso ihany tsika dia efa mila mankany. Ka tonga dia alefao ary aloha ny plan antsika e. Izao e. Mankany amin'ny filoha tsika mitsam. Araka ny lazainy mantsy dia ny ray aman-dreny no mahafantatra misimisy kokoa mahakasika an'io rangaby io. Tsara kosa izany ko. Any koa tonga dia manamboatra ny plan rehetra rehetra. Tena hevitra mety lesy izay a. Ka ndao Ok za ary e. Araka ny nambaran'ny masina tamiko dia efa nolazainy tamin'ny sehony ny sorona izay tena lehibe indrindra. Ie, fa ohatran'ny tsy ho vitako aloha ry kiaky ny hanatanteraka azy a. Tray, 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 tray. Poa, poa. Tena ohatran'ny tsy ho vitako. Aoka tsy a. Fa natomboka ary ilay kely tsy maintsy farana. Sady hoe sorona farany mba angatahan'ny masina amin'ise dia hilavo nefa ise. Aza mandany teny masina zany dia ho faty. Ka ohatran'ny tsy mety amin'ny saiko anie ry kiaky e. Hadio ve ny any mba olona akaiky ahy dia esorina eto anatrehako? Esaorina eko a! Rehefa nanao fanekena tamin'ny masina dia tsy mila manana fo miantra izany. Mazava? Eny indray ary. Ka zao, araka ny nambaran'ny masina dia mila atao an'io alina io sorona io. Tsy maintsy ataon'ny seza hahatongavan'io alohan'ny misasak'alina. Ka aleo aloha hody ary kiaka. Fa ny firy tokoa moa izany no ataony sorona ry kiaka? Rehefa misasak'alina ry lekely a! Zay rahateo no rehefa voatondro. Ka andeha hody aloha izany ry kiaka handamina an'izay a! Eny e! Zay vao mahavita ny iraka. Dia tsy maintsy hoe hiandry maty volana indray izany tsika vao afaka handeha ho any amin'ilay kiaka iny? Ka tsy maintsy izay. Araka ny nambaran'i Dada mantsy a, dia mahery ody be io kiaka io amin'izao fotoana izao. Aa, raha mino sy matoky an'Andriamanitra tsika dia tsy misy olana amintsika mihitsy izany. Ka na manam-pinoana aza anie e! Aa ka aleo tsy misedra loza mihitsy aloha. Mba marina e. Ka ny olana anie ry Fy dia sao dia ho vonoin'ny zalahy ihany izy mirahavavy e. Izay mihitsy. Sady tokony hoe mbô hirisika ihany tsika aloha e. Sady minoana anareo hoa. Andriamanitra tsy hamela antsika irery izany e. Tsy maintsy avotra antsika izy e. Tsisy herin'ny maizina afaka handresy ny herin'ny mazava izany anie rankizy e. Ary sao tokoa aloha dia hanafatra mpitandro filaminana ihany hanampy antsika aty e. Fotoana very fotsiny izany ry Joro a. Fa ahoana ka? Satria tsy tafiditra eto izany ireny. Efa betsaka ihany anie nikasa hiditra teto fa nahita loza avokoa e. Ka oviana ary aloha izany no mety hoe ho faty ny volana ka? Raha tsy ho tara be ve tsika raha hiandry an'izany? Aa! Raha faran'ny ela io dia afaka 3 andro eo. Aiaiai. Aa! Andao aloha rankizy hody amin'izay fa efa mandroso alina ny andro a. Sa. Marina izany fa aleo rahampitso indray izay mandalo aty e. Dia izay va bay ndry? Eny ary e. Velomy nareo roalahy. Eny ary fy e. Ary nga mbola tsy ato ry zalahy ry dada? Aha, mbola tsy tongako. Toa lasa any amin'izany sipa nijoro izany hoeko. Ah, efa nofonosiko ao ambony latabatra ao ny sakafonareo e. Ah, za aloha andeha hatory amin'izay fa tena reraka koa azaniko. Ah, ka aleo aloha hijery ny zalahy any ivelany any fa ohatran'ny tsy mandry mihitsy ny eritreritro. Ah, ka iza nefa niteny hoe alindalina vao tonga eo e. Vetivety aho e. Ary aleo aloha jerijerena manodidina e. Mhm. Milamina tsara ka. Aleo antsoina amin'izay zalahy e. Mivoaha tany amin'izay lesy e. Malakilaky lesy fa malalaka ny lalana. Tonga dia apetao ny saron-tava dia andao hiditra. Ary aleo koa ny apetako e. Zay. Inona indray koa izany no Ohatry inona koa ary izany mirotoroto be any an-tokotany any izany? Andriamanitro ô, fa toa toa olona maromaro be misaron-tava. Fa izy nareo e? Io zany tonga dia sambory e. Malakilaky lasa fa izay. Ao re fa omeko tsy tadiavinareo zalahy. Andao amin'izay aly e. Kitakitana lesy e. Fa inona ity ry ry aloha ry ry a? Hum. Marina tsy tena olona manao saron-tava re ny bainina a. Ie, ary ohatran'ny mivoaka tao an-tanàna anie izany ry ty e. Oay, ary iny lanjain'ny zalahy iny ka. Eny tokoa le. Tena olona ity iny a. Ah, ndraso e. Fa tsy dadan'i Nico ve ity no entin'ny zalahy? Tena izy le. Andao lesy vonjena malaky eny aloha. Andriamanitro, fa lozinina foana re ty miseho ty e. Malaky lesy fa sao dify eo ihany ireny e. Calme aloha elah ry bainina. Ka zao ve calme amin'ilay e? Mampikorotan-javatra ange ity ny fikoropahan'lah ohatr'izao e. Aleo aloha arahana fotsiny izay diany. Ary nisy bado miverina anie tiany izany e. Sady toa lasa niditra ao an-trano a. Aleo izao ny atao e. Hum. Elah manaraka an-dry zalahy fa zay hisambotra an'iny bandy iny. Dia izao a. Manaraka fotsiny ny ataon'lah fa tsy miady aminy. Tratran'ny be no vitsy eo mantsy elah. Ok ary e. Sady sao dify eo ihany ireo a. Dia miverena farak'izay ny ialahy rehefa lahy ilay toerana. Andeha tandremo sao dia kobony a. Eny hoa. Aza manahy ialahy fa tsy maintsy hitako ny toerana hitondran'ireny azy e. Ok sûr ialahy. Ka mahazo mandeha amin'izay lesany e. Dia teneniko ako fa afaka adiny 3 eo dia tonga any e. Zay. Ok ary. Hmm. Ary nisy bandy roa manao saron-tava mivoaka ireto a. Adino koa lery fa niditra any an-trano. Aleo to dia asiana e. Inona ay? Zay ka. Dia iny koa ny asa manaraka. Zay ka. Ay maivana be ko. Hitan'le bandy tao an-trano tao marina. Tena lasa nitsoriaka lery. Aleo enjehana fa tsy maintsy tratra iny e. Tena rajoro izany manenjika azy izany a. Dia aiza ny havany? Marina tsy ho tratran'ilay tia eto ihany aho. Za kosa aloha tsy sahy hifandona amin'io e. Haiko ihany mantsy ny lazan'lery tamim-pianaran-dreniko. Aha. Tena aleo mandositra ihany e. Ho aiza anefa ialahy? Mieritreritra ny tsotratra. Oay, ary mamoaka antsy lery izany. Aleo aloha mitony tsara ihany e. Ka manatony ialahy Rasay e. Avy dia trobahako amin'ity ialahy. Manatony e. Ka zany ary tatazo e. Tezany koa letsy ny fanampiny a. Tena tratra marina. Ataony tolesika sady. Dia azon'ny lery ity amiko le antsy ety an-tanako. Mitsangana letsy e. Ary tandremo ny fihetsika fa avy dia vidaiko a. Ary mbola tsy mahatsiaro tena koa izy mitsamy reto izany e. Ary aleo fatorana le ty dia zalahy reto koa alaina avy eo e. Aleo asiana ity amin'izao izy variana izao. Zany kosa ry tatazo e. Kay le ty e. Ary aleo hohanina mitoraka amin'ny antso fa mitady ho fetsy. Mitetitetiky ny ho aiza? Kay! Kay! Maty an-tongotro. Mbola aiza ny azo Allah? Ary aleo tarisina mankaty an-trano amin'izay e. Tena marina ihany ny ahy Ampy a. Tena tao amin'ilay trano nambarany hoe misy an'ilay ingahy zalahy. Hmm. Fa tonga sahady aho ty e. Ary aleo tonga dia miditra. Ary aleo esorina ny saron-tavan'ilay mpandihy e. Zay. Hmm. Mazava. Hay elah ny ambadika izao. Mpamadika. Ary iza koa izany miditra izany? Aleo hitapotrina ato ambadiky ny varavarana ato. Ana elah vao miditra eo. Iny fa lasa any ambadiky ny varavarana any. Ary aleo hitady fikantsirana ato. Zay, ho eto ara tompoko. Iny eo fa tafiditra. Ho aiza? Ho aiza e? Ay ve ialahy e? Izaho ihany lesy ty e. Nanakory, hitanao ve ilay toerana? Ie, tena hitako mihitsy ka. Sady tao amin'ilay nambaran'i Fy mihitsy. Kôzy ve? Ie no a. Milamina izany ka. Tsy andrasana ela fa zao dia zao ihany tsika dia ndao hanainga. Sady efa tratrako koa ilay bandy tsy vanona iny. Areo lesy a. Oay! Fanaka aiza indray? Tena tafaporitsaka any ity a. Soa ihany fa mba efa fantako lery a. Fa fantatr'ialahy ve izany aloha e? Ie, fantatro tsara mihitsy ka. Tsara kosa izany e. Ary fantatr'ilahy ihany koa aza. Aleo aloha fy handefasana hafatra dia alohan'ny handehanantsika e. Tena mety izany e. Fa aleo aloha asiana vavaka ihany ity ady atrehantsika ity bainina. Davida aloha lesy tsy resin'i Goliata nefa bandy kely anie izany e. Esther fa mety izany e. Ary maninona se ry Niko no toa maratra be toy izao a? Ha? Ka loza ny herika e. Loza ahoana e? Fa nihatra tamin'ilay tovolahy ao aminay ao aho. Dia izao. Fa tovolahy ao aminareo iza anefa izany ka? Ka le mpiara-mianatra aminay nanao vacances taty iny e. Tena loza! Loza! Mila atao farak'izay malaky ny sorona. Mitady izy mantsy ny sakantsakany. Ie, ie. Sady tsy hijanona fotsiny amin'izao ireny ry Kaky a. Ka sao? Tsy maintsy hitady anao mantsy ireny satria fantatry zareo raha tena endriko. Tena vao mainka loza. Ka aleo avy dia ilay sorona lehibe indrindra iny ary no atao e. Sady efa misasaka koa izao ny alina. Mandehana izy roa vavy ireto aloha hidio any anaty lakavy any ka. Dia ahoana raha tonga aty ry zalahy ka? Indrindra fa hoe miaraka amin'ny fokonolona. Tsy ho loza? Heke! Fa mbola tsy matoky ny herin'ny masina angaha se ka? Tsy hahakasika antsika izany ireny. Ary mandehana alaivo ilay sorona tonga farany eo dia atomboka e! Andehana zalahy alaivo izay a! He! Dia androany tokoa moa izany no hamoizako azy ko. Ehe! Toa tsy ho vitako ka. Nefa za angaha moa afa-manoatra e? Ka ao zalahy, ataboy eto, ka alaivo ny atsy anaty ny tendany. Isa, roa, telo. Veloma ry dada. Doro a! Hmm? Ato letsy le toerana. Dia ahoana amin'izay ny atao? Ah, mino ve nefa ialahy aloha fa tsy atohatra ny ero mazava amin'ny maizina e? Efa porofo betsaka ny azoko momba an'izany e. Ay, ka zao ary ny atao. Hmm, tantarao ary. Ay, atao laza hidirana ao anatiny ao a. Hmm. Ah, za indray hanao an'izay hamora ny hidiran'lah ao. Ah, Izany hoe handrebireby an'ireo miaramila aho. Tena mety letsy izay a. Hmm. Fa ahoana raha mbola misy tavela ao? Ah, aleo ataritiko any anjika daholo ka. Ka andao amin'izay ary e. Hmm. Fa na izany aza lesy aloha mivavaka ihany aloha alohan'ny hidiranao a. Ok ry bainina. Ah, zay fa lasa aloha ah. Ao ary e. Ary aleo tonga dia jindraina aloha tony mitonatona an'itony. Ah, Iny elah! Ary misy roalahy manantony reto izany a. Aleo aloha midona kely ato ambadika ato e. Ato ambadika ity hazo ity mety tsy kovon'ny zalahy. Ary tena tazan'ny zalahy ihany a. Ary eny fa manenjika aty. Aleo mitsoaka amin'izay ka. Lasa izao. Tafiditra ihany aty a. Zalahy rahateo koa efa lasa nanenjika mijoro any daholo. Ohatray le ty e. Ary mbola misy bandy tavela kay reto a. Dia ahoana ny atao? Aleo aloha tena hitapofiana ato ambadiky ny varavarana ato e. Izay ka. Reny reny fa lasa mivoaka ana tokotany any. Misaotra anao aho Tompo. Ary tena ao manenjika ihany zalahy zany e. Soa aloha fa alaala be ny aty e. Ary aleo hiakatra malaky eny ambony hazo amin'izay fa sao dia ho hitan'ny zalahy eo ihany. Sady tena bobaka zalahy zany ngambany a. Ah, zay. Ah, soa fa tafiakatra malaky a. Ah, misy bandy mandalo ireny. Masina, masina osy, masina, vita iny ny sorona. Mangataka ny hery avy aminao zay, ny fahefana, izay mpanomponao e. Masina, masina osy. Tena zany henoko izany ngamba le kiaky a. Ary aleo rangahy tonga dia hidiranao a. Aza mihetsika. Tandremo ny fihetsika fa avy hatrany dia tsindromiko amin'ity ny tendanao le aty daty a. Koela, mifona re a, mifona ry se a. Tsisy mifonafona izany ao e. Ay! Zay ka, torana io. Aleo aloha fa torana e. Ah, mety ho io ve le mifanenjehan'ny zalahy teo ry se a? Io izany le hoe tsoro. Aa, fa aleo aloha dia anontaniana an'le ry misy an'io namana io e. Io ry zalahy, ho eto any amin'ny lakavy any. Alefaso any amin'izy roa vavy any dia any anontaniana e. Eny ry kaka, andao ry zalahy. Tonga ry se dia asaivo mba anateran'ny zalahy sakafo ilay izy roa vavy ao a. Sao mantsy dia ho faty alohan'ny fotoanako no. Voaray ry kaka. Ary misy olona azon'ny zareo indray ny akia iny e. Hita ho akiko. Sady lehilahy anie izy izany e. Ary toa natosiny teo amin'ny tohatra. Jereo raha tsy nianjera ilay olona. Tena mba tsy vanona akia ireto olona ireto ka. Rasoa e! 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 Tsy naninona ve ianao teo? Kay! Kay! Aa! Dia maninona ka? Ny tanako ihany no ohatran'ny folaka. Avia manatona aty akaiky aty ary aloha e. Fa toa Fed, fa ahoana koa no nahatonga anao tato e? Fed! Hay ve ka nareo roa vavy reto e? Ie. Mitombina ihany ny ahiahiko. Fa. Hay ka notazomin'ireo tato koa nareo. Fa nga zany misy olona tazomin zareo ankoatrinay ato e? Inona? Sa ve dia sanatria ka ny iray amin'i Joro sy Eny? Aleo fa lazaiko anareo ihany izany e. Fa andao izay hivoahana ato aloha no ataontsika. Inona anefa no atao e? Avia manatona aty akaikiko aty nareo e. Ndao kia. Dia aleontsika mifampiamboho aloha. Oka aloha a! Ohatran'ny misy olona manatona anie izany e! Eny tokoa. Sady toa hum olona hanatitra sakafo ngamba ireo. Odry. Ary toa navelany eo fotsiny anie sady toa toa sakafo tsara be anie izany e. Hum. Fa raha za aloha no ohatranareo an, dia tsy mba mihinana an'io sakafo io mihitsy. Io ve tsy hisy. Aa, diovy ny saina ry Ferdinand a! Sady raha tsy hihinana ange lesy tsika dia tsisy hery ho antsika manohatra ny fahavalo mihitsy e. Eny ary e. Marina ihany aloha izay. Ao mazotoa nareo. Samia mazotoa ary e. Aty misy varavarana ary tena amidy be izy izany a. Aleo to dia vononina mihitsy ny antsy e. Ah, andraso aloha vohaina moramora ireto karetsaka ireto. Zay. Aleo hiditra amin'izay. Andry kaiky ô. Fa toa vaton'olona ny ato izany. Ary tena dadan'i Nikony ity e. Sady amin'izay tena tapaka mihitsy ny lohany. Tena aleo miala tato ka. Mitsiravina mihitsy. Oh, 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 oay. Tena voadona ilay seza. Ary henon'ny zalahy angamba fa tena misy manantona aty izany. Aleo andrasako eto am-baravarana eto dia avy dia asiana. Zany lesy tatazo a! Ary aloha esorina ny akanjony ndraiky dia anaovany. Amin'izay mba ohatry ny hoe lery ihany amin'ny fijerin'ny zalahy sasany. Ny jiro koa aloha somary mitsilopilopy dia mino aho fa tsy ho fatan'ny zalahy izany mihitsy e. Ary aleo tana amin'izay ity toerana ity. Araka ny tenin'i Dadasoa mantsy dia efa hatokisoa io, indrindra iny Ingahibe. Ary avy dia hosorako an'ireto amin'izay ny rindrina dia hita eo izay hiafarany e. Zay. Tena romotra be amintsika masina. Ah, tena loza koa zandry ka. Tena loza hoa. Ah, fa aty koa anie kiako ny loza faharoa e. Fa inona indray e? Ah, tonga taty le tovolahy naman'le tovolahy babontsika ao. Ah, ary mifanen- ary mifanenjehan'ny zalahy any anaty ala any e. Dia mbola tsy tratra ve? Ah, ka tsy hitan'ny zalahy hono e. Poa! Poa! Dray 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 izay vao maika loza. Aoka fa hitako. Tena izy izany no nanota faty. Noho izany dia tsy maintsy enjehana izy ary atao sorona raha vao tratra. Malaky nareo. Tsy maintsy atao azy azahoana an'izay a. Malaky. Dia inona ny atao an'izany e? Ka se varahany zalahy any e. Tsy maintsy hita izay vao heverina eo zalahy. Mpiambina dimy ihany ajanona miaraka amintsika ato. Ah, voaray izay ry kaky a. Loza! Tena loza! Maty hasina ny masina! Ok. Ary inona koa ty mampimpimpina anao ty ry kaky a? Ka nisy nanota faty ilay kely ty masina! Fa ahoana? Loza e! Tena loza! Mba tsy fatan'ny zala mihitsy amin'ireto akanjo ireto a. Inona no mampihanahana ny lesany eo e? Lasa mamonjy ny toerany avy. Malaky e! Ndao. Dia ho aiza izany aho? Hmm, hitako ny efitra. Aleo fa izay mihitsy ny ataoko e. Efa nilamina ny any ivelany any ry Kaka. Fa inona amin'izay ny atao e? Ka zao e, mandehana ilay vaty ilay tovolahy ao amin'ny lakavy ao. Iny no ataontsika sorona. Mba ho fanadiovana sy famerenan-kasina amin'ny masina e! Eny ary e! Ary kay ve misy hevitra ankoatran'ity misy antsika ity ato e? Ary misy olona indray anie izany mankaty izany. Io zalahy, tonga dia tarito miakatra any e. Malaky lesy e. Ndao lesy. Ndao lesy manaraka anay a. Atao lesy Malaky ialahy e. Izao ity lisy an'izany eto. Aty lesy a. Zaly ty zany de. Io zalahy. Ay ay. Tompo. Arovy a. Io izy ry Kaka. Ie, ka to dia afatora ao aloha. Izaho andeha hanamasina masina. Ary aty ialahy e. Tsy hisy hovatora lisy an'izany eto e. Marenina letsy a! Tonga dia alatsao ny rano e! Vita ny fanamasinana. Ataovy veloma lesy ny tany Rafery da. Veloma lesy a! Ay! Oay le ty e. Toa vonoa zalahy le miaramila saika hamono anah teo. Oay izany raha tena mijininika marina. Ao mitsangana ialahy dia ndao handeha. Fa to to joro le. Aza be resaka aloha e. Soa ihany lesy ialahy fa tonga ara-potoana. Raha tsy izay dia efa maty aho. Tena misaotra lesy bandy akama. Fa andao aloha vonjena amin'izay izy mirahavavy e. Fa nifatoran'ny zalahy ao anaty lakavy ao anie izy e. Hum. Aleo ialahy manavotra azy any fa za ezaka hanohatra an'ireto miaramila ireto. Mbola misy maromaro ihany manko ireto tafajanona ireto. Mety lesy izany e. Fa na izany aza mivavaha foana lesy e. Ok lesy bainina. Andao amin'izay hoa sao dia tara loatra. Lasa ary aloha e. Andriamanitra ô. Ampidina tany amin'izay se ry Niko a! Mila seho masina. Efa tsisy Niko anao zany tsony aty ry Kaiky a! Ary mipoira tany amin'izay ianao e! Hatra! Fa iza kosa mba miana-kendry izany? Za ihany ty. Tsy mahalala ny heriko angaha? Efa haiko tsara ny herinao rangahy ty a! Raha izay herinao rangahy ty tsy ataoko maharesy ny herin'Andriamanitra izany a! Ary aleo rangahy tonga dia hidiranao mihitsy ny rangahy ty a! Ary iza koa ty tovolahy ty? Fa tsy le tovolahy tokony atao sorona ve io e? Tena loza ty! Fa angaha tsy novonoin'Niko ary e? Teny ty mihitsy le tovolahy manana hery hafahafa, hery totohatra. Loza izany. Izay no tsy nasahiko nandatsatra azy teo nefa dia tsy maty ihany le kely. Tena mahery vintana ka. Tena fona ry se ry tovolahy. Mba aoka re. Miangavy e. Ary aleo rangahy fatorana eto ty a. Tsy hisy mifonafona izany hoa. Ary ho hita aty ny tongotrao sy ny tananao fatorana. Inona ry se no omeko an'i se fa aza mba fatorana ato izany a. Tsy misy an'izany e. Ay! Ka ireto ny tompolo le tsy vanona ity ato. Ary aleo tonga dia potipotehana ohatr'izao daholo e. Loza! Vahoaka ry se a! Se ve te hahita loza e? Loza marina! Eo ianao fa lasa. Tena romotra amiko ny masina. Ok! Eo ianao fa Mifona ry lasa. masina. Potika tsisy. Ok. azy mirahavavy amin'izay e. Soa aloha fa ao amin'ilay efitra midina ao ihany no misy azy e. Mba tsy manasarotra be. Ferda, tsy maninona ve ianao? Ferda, malalako. Arahabaina akia tsy maty voa aman'aina. Misaotra akia. Za efa nieritreritra hoe vita sorona koa ianao tamin'ilay nitenenin'ilay rangahy be iny. Aa, ka ny olona matoky an' Andriamanitra anie tsy avelany ho irery izany e. Marina akia izany an. Eo foana izy manampy sy miaro. Fa na izany aza, aza mbola misiko aloha fa mbola tsy tafavoaka ny alina tsika. Eny e. Fa inona tokoa any tsy nahafaty anao e? Raha lava be izany malala. Fa andao aloha hiala teto tsika. Sady any am-pianjoro koa. Tao angaha joro koa aty? Ie, aty daholo izy sy Nikoka. Ka andao haingana ary hiakatra e! Efa maika hahita an'i Malala koa. Moa zalahy koa miparitaka dia mora ny nandresena azy. Eny e, fa nisy naratra ihany aloha sandriko fa tsy dia maninona e, ohatr'izany koa ny fihako. Oay, sady mbola mandeha rà be anie izy izany e. Eny ho akiko. Ao feheziko amin'ity akanjoko ity. Kay! Miaritra kely ry Joro a. Ah, mba ataovy moramora ihany Inona koa ary ity reny tetaka be ity? Ah. Ary aiza koa ary ny koa e? Eny tokoa. Mandehana sokafy io varavarana manoloana anareo io e. Midaboka ao izy. Any aketo Tsanta. Andrekako. Fa misy inona ao? Ko. Tsy mihetsika intsony ity. Tsanta. Tsy kosa izao e. Tsy vanona ilay kiakin-doza iny. Nico a. Ka samy tsy vanona izy ry Tsanta. Hum, ary andao amin'izay ry reto andeha ka. Aleo entina ny fatin'i Nico ry reto a. Aa, aleo eo e. Fa ahoana kosa e? Tsy handeha raha tsy miaraka amintsika ny malalako. Aa, ndao kia. Ndao f'efa tsy mamantsika intsony io. Anareo raha handeha. Tsanta, inona ary ity? Ka zany ary tatazo rehefa tsy handeha e. Fa inona ty ataon'ilay e? Zay ho atorana ka. Le ty Fa ahoana koa ty ataonao ry Joba? Ka zany le tsy ny anaovana anazy rehefa mafy loha. Aba andeha fa taraiky eto ihany. Mbola ny ampahadimy miaramila anie lavitsika e. Mbola miparitaka any ivelany any sy any anaty ala any daholo ka. Aa, ndao malaky raha izany fa sao dia heverina eo ireny ka maika koa loza ny hanjo antsika. Hum, mbola ho ela ireny vao miverina ka. Raha tsy mahazo ahy ireny tsy miverina aty amin'ny toby izany. Fa na izany aza aleo miala teto haingana. Hita ho ako. Hum, sady mila mampandre fokonolona fa tsy tonga angamba ilay hafatra nalefako tany amin'ny fy. Marina mihitsy lesy izany e. Ary inona re ito izany mirodorodo be izany e? Eny tokoa. Mety izany fa andao hiala teto haingana e! Malaky nareo! Loza ry reto a! Dia sanatria ve ka tafiditsika vao rendrika le? Aa! Sady loza koa anie ity le kiaka e! Maninona ka? Voadidina ange tsika ry reto e! Ka nofatorako fotsiny le kiaka tao fa tsy hovonoiko. Andao tsika hivavaka aloha e! Fa tsy misy azo atao intsony izany e! Aleo miady loha. Aotry! Ary toa miparitaka nitsoaka daholo ingahy ireo miaramila nefa saika hamono antsika e! Ary misy olona manenjika azy anie ireny izany e! Jereo nareo! Tena isaorana ny avy fa ny fokonolona ireny e! Avotra ihany tsika! Ary aleo aloha velomina an'izay tsy atao sao maty io e! Ay, izay mihitsy! Velosiko sy ny tanany e! Aa! Aza dia mikoropaka be elah aloha fa tsy maninona izany io ka! Izay indray ianao izay! Eish! Efa io fa velona ka! Aza taitra intsony isany! Eh, marary be lohako. Misaorana zareo Andriamanitra fa avotra soamatsara tao ihany nareo a. Hum, tena misaotra azy koa tsika raha tsy izany tsy tena tsy tafavoaka velona tato a. Fa ahoana aloha no nanaovantsika an'ity trano ity e? Tory ihany. Aa, efa ireo ny fokonolona handoro ny trano e. Tena aleo aloha eny amin-dry zalahy ka. Sady mino aho fa tsy mbola misy mahita ny misy an'ilay lakavy ao a. Nefa hono misy an'ilay kiaka iny mantsy. Any mihitsy ilay trano. Eny tokoa e! Fa ny vata mangatsiakan'i dadan'i Nico moa izany ahoana ka? Mbola taraiky eo koa? Fa angaha? Ie, maty izy e! Maty nataon'ireo sorona. Tsy iza moa nanao azy fa Kiaky sy Nico ihany e! An? Sady raha tsy misy mahita anie izany toerana izany dia mety handositra ao ireny e! Izay mihitsy. Hanohy ny asa ratsiny indray. Ndana ry Ferda jereo izay ka! Marina mihitsy izay e! Fa tsy nampoiziko ry zareo hoe Nico aloha no nahavita an'ireny e. Za koa aroko. Jerena mody tsotra hay olona tena tsy vanona. Tsy milamina mihitsy e. Vitany hatramin'ny nandatsaka ny ràn'i dada mihitsy aza moko. Tsy vitako aloha raha za ka. Izany no tena olona tena tsy mifaditrovana. Tena tsy nino aho ry reto hoe Nico no nahavita an'ireny a. Christ ireny. Eh, izy ilay mba olona tena nitiaviko. Dia vitany nefa ny saika hamono ahy. Zory mbola io e. Ka iza tokoa moa no nanam-po hoe hahavita an'ireny izy ry reto? Tena tsy misy tandroka tokoa anie ny ratsy e. Fa za reto te hijanona aty amin'ity tanàna ity intsony ka. Ndao andeha hody. Fa ahoana kosa Malala a? Efa lasa anie ny olon-dratsy teto e. Si. Soa ihany aloha fa rahampitso tsika ny hanainga fa raha tsy izay an, efa lasa androany be nandroany ihany. Sady za koa aloha tsy tamana intsony e. Fa Joro hoa mba lasa aiza e? Toa olona marary nefa tsy tafapetraka an-trano mihitsy. Iny ve mahagaga. Mazava ho azy izany e. Raha Joro koa anie tsy mba ela amin'ny zavatra hainy izany e. Izany hoe efa miaraka izany zareo? Fa zao tokoa aloha e. Hoe ahoana? Raha hoe efa milamina ve ny entana hoentina rahampitso? Efa milamina tsara ka. Tsika tsy ela amin'izany. Ary mafana be ny resaka ato izany a! Zareo toa hariva be ery e! Sa mbola. Aza be any ihany eo ry Ferdinand a! Ka marina izany ko! Fa eto koa aza dia te hisaotra anareo manokana e! Indrindra fa nareo roalahy. Alefa ho ary e! Raha tsy nisy anareo mantsy dia tena tsy rava mihitsy ny tobin'ny kiaky. Ary tena nanjaka foana ny ratsy. Hum, fara Ferd aloha no tena isaorana ka. Raha tsy teo ilay ry a, indrindra ny hoe ny herin-tsaina nananana tena tsy nandresy mihitsy tsika. Aiza koa e. Nefa raha tsy teo koa anie Joro dia mety hoe atodiny ady am-bato ihany tsika e. Aiza. Raha tsy manana herin-tsaina sy herim-batana mantsy izy an. Dia azoko antoka fa tsy natao ohatran'ireny mihitsy tsika. Aza mifanilika eo nareo roalahy fa ny herinareo mitambatra no nahavitana an'ireny e. Izany tokoa moa. Dia aza adino koa fa raha tsy teo ny fokonolona dia mety efa maty daholo isika hatrizay. Eny e, marina daholo aloha izany. Nefa Andriamanitra no tena isaorana ry zareo a. Satria raha tsy nisy an'Azy dia tsy hisy ny heronentsika nanohitra ny fahavalo. Fa avadika kely aloha ry Tafy e. Avadio e. Rahampitso marina ve izany nareo no hody? Eny akia. Na za koa aza anie malala mbola te hijanona saingy. Tsy mahafoy indray ny akama a. Dia mbola vokatry ny hery avy amin-dry indray aloha izany ry fy a. Avy amiko ahoana ary? Ka le hery tsy mety voatohatra avy any aminao re izany a. Le herin'ny fitiavako anao. Izany mihitsy ô. Hery mitambatra. Tantara nosoratan'i Johary Randrianiaina. Ireo nanome aina ny tantara. Aina Ravaka, Mihaja, Heriasina Andriamaro, niaraka tamin'i. Poeta an-tsary, Kalon'ny saina, Olivier R, Tsiaro ny hasin'ny fiainana, ary ny mpanoratra. Nandray feo. Zo Herijaona Rafanomezantsoa. Nanatontosa. Avotra Androsoa.